Mampalatsara kosa izany andro izany a. Andao amin'izay lomano E aviangy ianareo hiaraka aminay e. Toka, voyons Manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy tokasoa indray atao anatin'ny fampahalalam-baovao lehibe faharoa amin'ity androany ity ho an'ny Koli TV ianao. Araka izany manasanao mpanajana hanaraka izany hatramin'ny farany. Vaovao politika avy hatrany no anomboantsika izany fampahalalam-baovao izany. Tsy ho mpanao politika efa nalaza sy nitantana andraikitra nandritra ny tetezamita no Prime Ministre. Ho fantatra mialohan'ny andehanan'ny filoha hery Rajaonarimampianina any Bruxelles amin'ny fiandohan'ny volana aprily eo avy izao ny Européenne gouvernement. Mety olom-baovao mihitsy izany nikadona tanindrazana androany maraina ny filoha hery Rajaonarimampianina sy ireo délégation niaraka taminy rehefa avy any Frantsa sy États-Unis famtinana izay diany izay. Tsy nisy vaovao firy ankoatra rehefa notanterana nandritry ny herinandro fa namintona ny antsipirian'ireo fihaonana ambony nataony tany ivelany nataony filoham-pirenena tetsy ampahatongavana teny Ivato. Ny fanontaniana mahakasika ny Prime Ministre kosa no isan'ny bahan-toerana napetraka ireo mpanao gazety malagasy taminy. Nanteran'ny filoha fa tsy ara-manendry amin'ny fondrona politika akory ny Prime Ministre nefa tsy maintsy atao anatin'ny fanarahan-dalana ny fanendrena azy. Ny Prime Ministre dia ny filoha no manendry azy ary atolotra ilay Prime Ministre fa tsy hoe miaraka manendry azy akory. Efa nilazaiko fa ny tombotsoa amin'ny firenena no zavatra lehibe indrindra ary tsy azo andeferana izay tombotsoa amin'ny firenena izay. Ary izay indrindra natonga efa namaritra hoe inona moa ny Prime Ministre ilaina, inona moa ny Prime Ministre tadiavina raha tsy ilay Prime Ministre tongotra antsika amin'izay tombotsoam-pirenena izay dia tokony anjarantsika rehetrarehetra mieritrretra. Tsy tokony président rehetra ke mieritrretra an'izany fa ka moa za rehetra mieritrretra mahavy ity firenena ity. Za mitarika antsika rehetra, mandritry lahatra antsika rehetrarehetra, ny roso amin'izay hevitra izay ao anatin'ny fihavanam-pirenena nefa ao anatin'ny fanajana ny lalàna ihany koa. Malon'ireo mpanao gazety vahiny avy amin'ny TV5, RFI ary Le Monde kosa omaly nahitana taratra fa mety amin'ny herinandro ity ary mialohan'ny diany any Bruxelles no tendreny izay ho Prime Ministre. Olona tahaka ny ahoana izany azo averina ny aolom-baovao ny Prime Ministre ao avy eo. Ce sera quelqu'un tout au moins qui pourra travailler avec le président pour réaliser le programme du président, la vision du président, qui va épouser toute sa philosophie dans la réalisation de son programme. Vous n'êtes pas un politique vous-même. Ce sera un politique, ce ne sera pas un politique, ce Premier ministre? Ça peut être les deux. Hein. Donc, les politiciens sont nécessaires, les techniciens aussi. Moi, je pense qu'un bon dosage entre les deux serait vraiment un atout. Est-ce que c'est forcément un personnage nouveau ou est-ce que ça peut être un personnage ayant appartenu à la précédente administration? Non, ça peut être un personnage tout à fait nouveau. Hein. Ça peut être un personnage nouveau. Ça doit l'être? Pas nécessairement. Pas nécessairement, mais il faut que, comme je vous dis, ça réponde à cet objectif que j'ai de vouloir sortir de ce pays de la pauvreté. Donc, il faut vraiment qu'on ait un Premier ministre qui ait cette étoffe-là. Izary no Prime Ministre rehefa zoiny ireo tenin'ny filoham-pirenena ireo dia tsy hanambitana ho voatendry aloha ireo olona izay efa nalaza tamin'ny tetezamita, indrindra ireo olona voatonontonona ho tafiditra tamin'ny resaka afera isan-karazany. Ny 2 aprily avy izao no tanterana ny fihaonana andehanan'ny filoha malagasy any Bruxelles, manana fitondra arak'izany ny filoham-pirenena anendrena ny Prime Ministre manomboka rahampitso. Fa mbola izany no amin'izay tontolon'ny politika izay hatrany isika mamy atsy finaroan'ireo solom-bavim-bahoaka misa 520 avy amin'ny vondrona mampara.
Omaly izy ireo no nanatanteraka fiaonana tamin'ny mpanao gazety, nanambara fa manohana ny filoha Heritra Rajaonarimampianina sady nanambaran-kolaka ny fanohanana ny Julietienne Arivonina hanatevindaharana ny PMP vondrona manohana ny filoha moa zany. Nivadika indray ny lehilahy sasany tamin'izy ireo androany. Fanadidiny arahana amin'ny Tovo Rakotondravony. Fanontaniana ho aiza marina reto solombavambahoaka ireto, tombatombana raha misy ny sehatra tokony idiran'ny Bianco sy ny Samifina amin'ny resaka fampiasam-bola amin'ny tsy ara-drariny na maizamaizana dia eny Tsimbazaza. Anton'ireo zava-misy ireto, omaly zany hoe tsy mbola teto tandrasana ny filoham-pirenena, laza izy ireo fa manohana ny PMP ary ala amin'ny mapara. Saika namoaka izany avokoa ny ankamaroan'ireo gazety mpiseho isan'andro rehetra androany. Midika izany fa tsy mpanao gazety iray akory na roa na hoe 10 fieno na 10 tamin'ny asa fampitana vaovao. Tao anatin'ny 12 ora monja nefa nivadika indray ny fanambarana. Profon'izany omaly ny laza mazava ireto solombavambahoaka ireto fa anohana ny fanendren'ny filoha Heritra Rajaonarimampianina ny Julietienne ho Premier Ministre. Androany dia tsy mazava fa ny mifanohitra amin'izany no nambara ny mpitondra teny ireo nanao fanambarana omaly. Ny laza ity farany fa fanambarana amin'ny olan'ny faritra sy ny distrika didian'izy ireo no nambarany. Zavatra noresana maly. Zavatra noresana maly dia mazava fa tsy mandeha mikatso ny fampandehanana raharaham-panjakana any amin'ny faritra. Koa dia miangavy ny filoha zahay mba hanendra izay olona ho Premier Ministre amin'ny faran'izay aingana ary tsy vono amin'ny lalàna zany fanendrena zany fa efa misy ny anarana izay natolotra député. Maro anisa koa dia zany zavatra zany no iverenako anaovana fanambarana amin'ireo mpanao gazety eto androany. Sotra. Nivadika tamin'ny teny nomeny indray araka izany ireo solombavambahoaka eo anivon'ny mapara ireto. Ny fanambarana amin'ny mpanao gazety nataon'ny solombavambahoaka 420 izay tsy azo inona hoe tsy nialoavan'ny fifampidiniana. Fantatra ihany koa anefa fa ny tompon'andraikitry ny serasera ny Julietienne no nikarakara ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety omaly. Tsy nanamarika izay tena maro anisa tokoa ireo solombavambahoaka ireto araka ny fanaon'ny mapara sy tratratratrain'izy ireo fa dia nitonona fotsiny ihany hoe solombavambahoaka maro anisa no manolotra ny Premier Ministre raha ny fahitantsika azy amin'ny sary izao dia izao ny fanambarana nataon'izy ireo. Efa misy ny anaran'olona natolotra solombavambahoaka any aminao Andriamatoa filoha. Koa dia eto zany zahay dia miangavy araka ny lalàna izay efa nambara teo zay dia ny solombavambahoaka izay manana ny maro anisa dia aoka mba ipetraka amin'izay ny fanendrena izay tokony ataonao. Anisan'ny ny fanarahana dia ny tsy fampisehoana ny antota taratasy ny fanarahana ho an'ny mpanao gazety izay hita maso saingy tsy nahazo nalaina sary. Ny hariva teo no nanaterina ny antota taratasy mirakitra ny fanekena izay nataon'ireo solombavambahoaka avy amin'ny mapara izay nahatratra 720 hatramin'ny omaly hariva. Ao anatin'ny fanambaran'ny mapara androany dia efa manao tery vaimanta manoloana ny fanampahan-kevitra izay avoakan'ny SSC izy ireo ary milaza fa manameloka raha toa ka misy ny tetikasa andravanina ny biro maharitra ny antenimieram-pirenena. Ny any manaitra ny filazan'ny mapara ao anatin'ny fanambarana fa tsy tomponantoka amin'ny krizy vaovao izahay nambaran'izy ireo fa hitranga eto amin'ny firenena. Dia iny vaovao politika iny kosa no ndeha hitodiantsika amin'ireo trangam-piarahamonina maro mpiseho eto an-drenivohitra. Teratany karana roa nikasa anondrana volamena no sarin'ny Pafy omaly. Nisy ny loharanom-baovao nampandrefa misy olona mikasa anondrana volamena antsokosoko ny sabotsy farany teo. Antony nahafantarana sy nanantanterahana ny fizavana. Efa tao anatin'ny fiaramanidina ireo teratany karana roa ireo no nahitana izay volamena izay. Araka izany tao anatin'ny entana enti-tanana na ny bagazy may zany ireo volamena ireo milanja eo amin'ny 1 kilao sy 700 grama eo moa izay volamena izay tratra tamin'ny fizavana. Toekarena kosa indray fanadidiny arahana amin'ny Niandro Soa toy ireo vokatra maro amidy eto Madagasikara efa misy piraty ihany koa ankehitriny ny taratasy antemoro noho ny fahalafosany ny akora fototra nanamboarana ny papier antemoro voatery ireo mpamokatra mitady akora hafa anoloana na afangarona izany ahafahana mivarotra mora kokoa. Ireo teratany vahiny mitady kalitao sisa no mitady papier antemoro tena izy. Tranga iray izay mampidina ny lanjan'ny entana vita malagasy. Fanadidina irahana amin'ny Niandro Soa. Folo taona izao namokara ny tokantrano iray notsidihanay papier antemoro. Ny enatrany ny mpanjify ireo vokatra vita amin'ny papier antemoro tao anatin'izay vanim-potoana izay. Tsy nisy ny politika nanatsarana ny papier antemoro, ny enany vokatra ary voatery nitady hevitra izy ireo ampitomboana ny tombom-barotra azo.
Raha ny hodikazo antsoina hoe avo na avotra izay maniry any Manakara sy Fort Dauphin no nampiasaina tany am-boalohany, efa lasa potika taratasy ranoray na asiana fangaro avokely sisy izany ankehitriny. Miova arak'izany ihany koa ny kalitao. Le marron mafy, le fotsy malemy fa tonga dia fantatra be hoe tsy zavatra tsy original ty. Dia ny vidiny koa tsy mitovy satria ny iray sitana potika taratasy A4 moa, ny anankiray tonga dia hazo vrai mihitsy. Noho ny fahefa-mividin'ny malagasy izay tokony hanjifa betsaka indrindra toy ny vokatra vita malagasy tony no anton'izany raha nambaran'ity fianakaviana mivelona amin'ny asa tanana ity. 5,000 ariary farafahakeliny ny vidin'ny tena papier antemoro ary mety hahatratra hatramin'ny 4,000 ariary izany. Ny papier antemoro ankehitriny kosa 4,000 ariary raha lafo indrindra ety am-potony. Ireto farany izay entina mitety ireo tsena eto an-drenivohitra. Ireo teratany vahiny eto an-toerana na ireo mpandraharaha manondrana ny ivelany sisa no manjifa ny tena papier antemoro. Tsisy gasy mividy an'ilay papier antemoro tena frais tsony izany. Tsisy mividy aloha izy fa zany no mividy. Dia izy tsy dia mandeha eto fa cadre photo zany no tena ilain'ny olona eto Antananarivo ampiany sary mihantona ao an-trano ny ohatrohatr'izany. Tsy manondrana any ivelany izay fa izay olona maka zavatra aminay ihany na mikomandy zavatra aminay izy dia izy no mandefa an'ilay entana. Ny toerana andehanany ohatran'ny hoe fantatray zao France, Maurice, La Réunion. Tsy dia hita firy kosa izay fahasamihafan'izay ety an-tsena. Papier antemoro vita amin'ny taratasy avokoa no amidin'ny fivarotana iray no tsy dianay. Manomboka amin'ny 2,000 ariary ka mety hahatratra amin'ny 2,000 ariary ny vidiny ety. Manjifa izany avokoa na teratany vahiny na malagasy. Hoe any Madagasikara misy an'izany atao hoe papier antemoro vita amin'ny hazo zany hoe fakakazo. Dia misy manontany fa raha amin'izao fotoana izao aloha zany dia azo lazaina hoe efa mandroso angamba le olona dia tsy dia mametraka firy amin'ilay hoe tsy maintsy atao amin'ny fakakazo le izy fa na amin'ny taratasy ary nefa kosa zany mivoaka ny endrika tiana tongavana manana an'ilay hoe coût de commerce zany ianao ao anatin'ilay izy na hoe mahasinton'olona le zavatra ataonao dia efa resy lahatra ny olona mividy azy. Raha ho an'ity fianakaviana ity 5,000 ariary no tombony azo raha mampiasa vola 2,000 ariary amin'ny fanamboarana papier antemoro. Sady kolontsaina ny fitadiavam-bola ny fikirakirana azy tony. Ny papier antemoro nametrahan'ny Arabo sorabe fahiny isan'ny mamokatra taratasy antemoro betsaka ny faritra tsy minosy sy miaingo fianaran-tsoa. Mampiena ny lazan'ity karazany taratasy ity ny fanaovana piraty izany ankehitriny, manary tsikelikely ny kolontsaina miaraka aminy ihany koa izany. Mbola hijanona eo amin'izay tontolon'ny toe-karenina izay hatrany isika na dia teo aza ny krizy dia tsy nanova firy ny fidiram-bolan'ny toerana fandraisam-bahiny ao Vakinankaratra izany. Ny mpizahatany vahiny no niena ny isany fa ny tombo kosa ny malagasy avy eto an-drenivohitra nifindra tany Antsirabe tamin'ireny fotoana ireny. Raha ny fanazavana avy amin'ny sampan-draharaha misahana ny fizahatany regionaly dia ny Vakinankaratra toerana fandalovana na de passage moa izany no antony mahatonga izany. Ary ao avy hatrany ny fanadihadiana. Antsirabe, Vilto, toerana anisan'ny mahasarika mpizahatany betsaka eto Madagasikara. Mahazo ny lalam-pirenena fahafito izy ka izany indrindra no antony mahabe olona azy. Ny mpandalo no maro anisa amin'izany. Ho an'ny teratany malagasy manokana, ny rona tany amin'ny faritra Vakinankaratra ny ankamaroan'ny olona no nitahotry ny korontana ny seho teto an-drenivohitra nanomboka ny taona 2024 hatramin'ny taona 2022. Tamin'ny voalohany ohatran'ilay krizy aza no nahatonga ny vahin'ilay betsaka kokoa noho ny taloha satria milamina ilay ty Vakinankaratra raha mpitoviana amin'ny ao amin'ny renivohitra Antananarivo dia ilay olona ataontsika mitsoaka ilay korotan-drotana sy ilay tabataba atao amin'ny renivohitra zany nanjary be dia be ny tonga taty aminay raha izahay atao amin'ny hotely misy ny tena moa zany resahana dia izay mihitsy tamin'ny voalohany nanjary ny tombo be ny isan'ny mpizahatany malagasy tonga taty aminay fa rehefa naharitra ela be moa zany ilay krizy dia niena koa ilay fahafahavidin'ilay olona dia izay no nahatonga an'zareo hoe ny vitsy dia taty aoriana moa zany dia tena lasa vitsy koa na ny mpizahatany malagasy raha tonga taty. Ny tazona ireo mpivahiny ireo hijanona sy hotamana ao Antsirabe araka izany no nataon'ireo mpandraharaha tompon'ny toerana fandraisam-bahiny. Hita taratra ihany anefa ny krizy noho ny faharetany ka nianiena tsikelikely izany noho ny fahafahamividy.
Zato latsaka eo ny isan'ny hotely eto Antsirabe, azo lazaina ho vitsy izany, saingy samy manana ny fomba entiny mifaninana, misarika mpizahatany ny hotely tsirairay avy. 9 hectara ny totalin'ny tanànanay mifefy dadasika be dia milamina dia feno ny zavamaniry sy ny zavamaitso zany. Io ny anay no ale atao hoe luxe anay eto amin'ny toerana zany, ny zavamaniry, ny natiora mihitsy. Dia zay koa no mampiavaka anay, rehefa nampiavaka anay hatramin'izay hoe ny rivotra madio sy ilay zavatra maitso sy ny fahanginana sy ilay toerana malalaka. Atomboka hatrany amin'ilay zavatra arosinay, ny asa rehetra ataonay eto zany, na ny sakafo arosina, ny kilalao misy eto na ny any amin'ny vidin'ny entana sy ny vidin'ny zavatra arosinay dia natao ho zakan'ny fahafahan'ny vidin'ny malagasy mihitsy. Tonga ny vahiny araba soa araba tsara, vao maika tsara ho anay zay. Ny aiky ny lehibe ny faritra fatafakatra avo telo hoe ny tany hoany ny isan'ny mpizahatany malagasy nitsidika ny tanàna ny rano, rotaona voalohany nisy ny krizy. Ireo toerana mahasarika azo tsidihana tahaka ny ranomafana, Andrakiba sy ny maro hafa no tena mahaliana izay mpizahatany malagasy izay. Miakatra ihany satria reny vahiny tonga amin'izay hoe voyage groupé ngamo nilazantsika azy na eo amin'ny resaka fianakaviana io na eo amin'ny resaka misy hoe mpinamana na mpakafantatra dia tsy dia vitany mandalo fotsiny eo Antsirabe fa somary mitoetra kely ihany. Ho an'ny mpizahatany vahiny kosa indray dia niena isan-taona izay nandritran'ny krizy. Raha ny isa 2020 sy 703 sy 1 alina izany tamin'ny taona 10 dia nilatsaka ho 420 sy 702 sy 1 alina izany taona 12 sy 20. Mbola nikorisatrany ny isan'ny taona 12 sy 20. Nahatratra 530 sy 700 sy 20 sy 1 alina ireo mpizahatany. Raha nitatitra avy amin'ny sampandra manokana misahana ny fizahatany regionaly dia ny taona 13 sy 20 vao nanomboka niakatra ny isan'ny mpizahatany tao Antsirabe. Nahatratra 720 sy 700 sy 3 sy 1 alina izany. Olana ho an'ny aty amin'ny fobe ny mahazo ny antotana isa marina noho ny fisian'ny osika amin'ny isa tena izy sy ny tanteriny mpandraraha ao amin'ny ONTM, fantatry ny maro ny hoe fausse déclaration. Dia resahana kosa ny fifandraisan'ny Madagasikara amin'ireo firenena any ivelany. Vokatra mihoatra ny 700 avy eto Madagasikara no azo ahondrana makany Inde ary mpandraraha malagasy mihoatra ny 70 no ahazo tombony amin'izany. Orinasa indiana mihoatra ny 80 kosa no ampahafantarana mandritra ny catalogue show izay ho karakarain'ny masevoan'ny Inde ny alarobia fa 24 martsa ho avy izao. 7 amin'ireo orinasa ireo no eto Madagasikara. Tanjona ny fampahafantarana ny orinasa indiana sy fanamafisana ny fifandraisana sy fifanakalozana ara-barotra eo amin'ny firenena Inde sy Madagasikara. Mbola makasika izay pejiny toe-karena izay hatrany isika mahatratra hatrany amin'ny 2 tapitrisa ariary ny vidin'ny kilao. Ny vato kristal manana ny kalitao tsara indrindra any Mananara avaratra. Raha teo amin'ny 70 teo eo ny isan'ireo mpitrandraka ara-dalàna ny vatosoa tao Mananara avaratra araka ny antotanisa avy amin'ny ONAE moa zany lasa mivelona amin'ny fitrandrahana io vatosoa io koa ireo tanora amin'izao fotoana izao. Mpitrandraka tsy ara-dalàna ny ankamaroan'izy ireo. Zara raha misy restorina niditra ao amin'ny kitabom-bolam-panjakana araka izany amin'ny alalan'ny fitrandrahana vatosoa. Fanadihadiana iarana amin'ny sitraka Ravony Arson. Beryl, Cristal, Ruby sationany fotsiny ireo amin'ireo harem-pirenena azo trandrahana any amin'ny faritra tsy Matsinana Nosy. Isan'ny ahitana ireo karazam-bato ireo ny any amin'ny komuna Manambolo sy Sandrakaty ao amin'ny distrika Mananara avaratra. Mivelona amin'ny oasy io ny ankamaroan'ireo mponina ao amin'ny tanàna ny Mananara. Tsisy ny jirofo dia tanora rehetrarehetra dia mandeha ambanivolo agny dia miady trandraka any anaty tany agny dia mivarotra amin'ny sinoa rehefa mahazo. Miisa 70 ao ireo mpitrandraka vatosoa ara-dalàna ao amin'ny distrika Mananara avaratra raha ny antotanisa avy amin'ny ONE. Tatoato ny roborobo ny fitrandrana tsy ara-dalàna no ny fahasahin'ireo sinoa mividy lafo ireo vatosoa avy any Mananara. Ohatra izy tena tsara premier misy 3 millions, misy 5 millions par kilo. Misy misy le troisième qualité de misy entre 100 000, 200 000, de 50 000. Raha nanontaniana mikasika ny fitrandrahana ireo vatosoa avy ao Mananara ireo anefa ny iray amin'ireo teratany sinoa nanaiky ny fampiresaka taminay dia toy izao ny nambarany. Chiffre les mêmes, 10 000, 5 000 kilos, 15 000, 10 000 kilos. Ty mola be, 300 mo jiaby mola be.
Ny nahagaga teto dia lasa tafidina hatrany amin'ny arivo ariary ny kilao ny vatosoa, kanefa teratany malagasy niasa ho aminy ihany ilay nanontaniana mikasika ny vidin'ny vatosoa. Afeny penina ny fisindreo vatosoa tsara kalitao ireo raha ny fanadihadiana natao. Araka ny fantatra nefa, avy hatrany dia mipirina ao anatin'ireto gony ireto ireo vatosoa tsara kalitao indrindra ary miandry ny mpividy azy. Olana iray ho an'ny Mananaravatra ny fivoahan'ireo vatosoa ireo satria hatreto zara raha misy ristorina azo avy amin'ny alalan'ny fitrandrahana azy ireny. Aloha mahatonga mananara-manan-karena sahirana zay boka avy amin'ny tsy fisian'ny risotoro. Koa fialan'ny Sinoa reto manana reto zay ny tsy fantako aminazy hoe magnefa risotoro ny Sinoa reto sa tsy fantako. Fa ilay olo mandafo mivoaka avy amin'ny fokotany tsisy risotoro, mivoaka avy amin'ny commune tsisy risotoro. Sisy kety mananara centre reto izy aondrana ny sambo azy. Tanezy aondra asa magnefa risotoro na tsy fantako. Raha mikasika ny harem-pirenena ihany, mbola mitoby ao amin'ny zandarmaria ny Mananaravatra ireo tahirina andramena tratra. Fa simba kosa ny lalana sy folesonjaton'ny lalana eo an-tampon-tanànan'ny Mananaravatra. Tsy misy afa-tsy ireo fiara tsy mataho-dalana sy ny moto no afaka mifamezivezy ao an-toerana. Manoloana izany ary tafiditra ao anatin'izany indrindra ny fandaharana asan'ny solombavambahoaka voafidy tany an-toerana ny fanamboarana ireo lalana simba ireo ao amin'ny distrikany Mananaravatra. Tsy maintsy mbola hitady mpiara-miasa sy mpiara-mobinantoka nefa izy io ao amin'ny anatanterahana izany drafitrasa izany. No tanterahina omaly tany Mananaravatra moa ny fanolorana amin'ny fomba ofisialy ny samboadiny ity solombavambahoaka ity. Tonga nanotrona izany fiaonana sy hetsika izany ny filohan'ny malagasy miaramiainga Andriamatoa Azo Andriananarivelo sitraka Rovonarisian hatrany. Toerana azo tsidiany Mananaravatra no ny akantony moron-dranomasiny. Ho an'ny eto Ambitsika, tony ny ranomasina, vitsy anefa ireo mpizahatany vahiny malagasy mandalo any amin'ny toeran'iny. Olana mipetraka efa taonany maro ny faharatsiny ny foto-drafitrasa. 20 taonany izao no tsy nisy fanamboarana ny lalana ao an-tampon-tanàna ny Mananaravatra. Lala-pasika ny famezivezen'ireo mponina, vokatry ny rotsakorana ny atoerana, feno lavadavaka ireo lalana ifamezivezena. Ahoana ny famezivezena reto Mananara? Tsisy taxi aminay eto. Dia inona zany ny andehanana? Mandeha tongotra moto, tsisy taxi brosy. Noho izay, mahatratratra amin'ny 400 isa any ho any ny moto lafo ao anatin'ny 2 volana raha nambara ny mpandraraha iray any atoerana. Saika manana ity fitaovam-pitaterana ity arak'izany ireo mponina. Ho an'ny eto amin'ity mpanamboatra moto ity, moto miisatra any amin'ny 20 isan'andro any no amboary. Moto zany zavatra tena miasa amin'ny faritry Mananara. Mety misy 20 isan'ny moto amboariko eto isan'andro. Iady mafy mikasika ny fanamboarana ny lalana ao an-tampon-tanàna ny Mananaravatra ny solombavambahoaka lany tany atoerana. Tsy maintsy hitady partenaire hoe izay mbo afaka hitahany hagnamboatra anazy. Dia ny fangatahako fotsiny zany amin'ny fitondram-panjakana satria Mananara dia isan'ny district mba azo lazaina hoe misy vola ihany par rapport amin'ny autre district, zany hoe mba mampiditra vola ihany amin'ny kitapo-bolam-panjakana Mananara. Reny fanananay reny dia mba angatahanay hoe mba hisy tombotsoa ny vahoakanay fa matetika zany hoe atao fitadiavana foana tanàgnanay ankanatsirony dia lasa dolidoly. Kasikan'izay fampandrosoana ny faritra Nalanjorofo izay manao antsoavo amin'ireo solombavambahoaka hafa izy hiara isalahy aminy. Misy député anakenina ato Nalanjorofo mandrapahoavin'ny Sainte Marie na farafara ely eo. Ka efa nifampiresaka ihany zay enina hoe tokony mba hitady nitombotsoa ny Nalanjorofo hitambarana. Ka zay député anakenina reo dia samy manana ny antokony dolidoly. Ary amin'izao dia misy PMP, misy Mapara, misy GPS. Fa efa nifanaraka ndra zahay fa tsy tokony ho jerena ny Mapara na PMP na GPS fa ny tombotsoa Nalanjorofo no jerena kandratsika jiaby hitambatra. Notanterahana tany Mananaravatra tamin'ny sabotsy teo ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny samboatin'ny solombavambahoaka Sidonie Rarinirina. Tonga nanotrona izany tany atoerana ny filohan'ny MMM Azo Andriananarivelo. Io ny zamanjaza MMM, io ny président ny MMM Malagasy miaramiainga
soin otsika jiaby regny. Ny fanojo tamin'ny fankalazana ny fetim-behivavy ity lanonana ity tamin'ny alalan'ny karnaval lehibe izay nandraisan'ireo fikambanam-behivavy avy ao Manaravaratra ny fanokafana ny fotoana. Voasolotena ireo fikambanam-behivavy avy amin'ireo fokontany miisa 700 ao Manaravaratra mahery indray aleo irony soratra nanana tamin'izany. Naharitra ora iray mahery arak'izany vao vita ity karnaval lehibe ity. Tamin'ny alalan'ny fiaraha-misakafo no namaranana ny fotoana, isan'ny nanamarika izany ny fitazonana ny fomban-drazana tany atoerana eo amin'izay fanasana olona isakafo izay. Omby miisa 12 no namahanana ireo vahiny nasaina tamin'izany. Fa iverenantsika kosa ny lasa ao anatin'ity fanadihadiana ity. Ny tsahin'ny lasa izay isan'ny ambeti-teniny sy ambetin-resaky ny filoham-pirenena teo aloha Andriamatoa Didier Ratsiraka no sady filoham-panorona ny antoko Aremamo izy. Nandritra ny fankalazana ny 7 taona ny antoko Omaly, kabary, noravahana tononkira sy ny fahatsiarovany ny fataondrany. Fanadihadiana iarahana amin'ny Niandro Andrinarson. Tsy mbola niova amin'ny fomba ny sy nieviny ny Amiral Ratsiraka, tsy nisy loatra ny fanehoan-kevitra politika nataony Omaly, fa ireo heviny hatramin'izay ihany no nanteriny. Inona no mety ho fanovana ho entin'ny Amiral Ratsiraka amin'ireo heviny ireo, manoloana ny raharaham-pirenena ankehitriny, somary nivoana, sy efa nilaoza ny toetra iray ihany ny hevitra naverimberiny Omaly. Ahoana no anitrana indray ny fihavanana eto amin'ny samy malagasy. Maro ny fahatsomasina taminy tena kanefa naizany aza dia tsy mbola manary fa mbola mihevitra fa hoe tokony izy ny fampihavanana samy malagasy tena izy eto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao milaza hoe andao ataony dinika malagasy samy malagasy mba tsy ho vaikoa ny any ivelany Madagasikara. Ho an'ny Ange Andrianarso, mbola miandry fifampiresahana izy ireo. Foto-kevitra ny Tokaremara toa zany mifanoso amin'ny foto-kevitra entin'ny filohan'ny Repoblika ankehitriny dia verinay fa raha zavatra misy fampiresahana, fampidinina izy vinomono olona amin'izany fa ny ampandroso'ny firenena ity no atao. Fety ny Omaly ho an'ny Arema tsy nisy loatra ny fanehoan-kevitra politika nasehon'ny Amiral Ratsiraka tamin'ilay hira fanaony matetika ihany fa tsy nisy nanenena ny zava-bitany teto amin'ny firenena. Tout ça m'est bien les gars. Non, je ne regrette rien. Car ma vie, aujourd'hui, ça commence avec vous tous là. Nanome endrika niavaka sy niala tamin'ny mahazatra kosa nefa nahitana Andriamatoa Céline Ratsiraka nandiha tamin'ity fankalazana ny 7 taona ny Arema Omaly ity. Fomba fanaon'izy ireo tamin'ny andron'ny Repoblika faharoa rehefa mitety faritra ny dia tahaka izao. Vaovao makasika ny toetrandro no anohizantsika ny fampahalalam-baovao. Ho ratsy ny andro amin'ity herinandro ity ary mety hisy ny rivo-doza andalo eto Madagasikara amin'ny faran'ny herinandro androany. Misy andeha andrahona mihelohelo ao amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika izay mety hivadika ho cyclone amin'ny 27 ny volana martsa ho avy izao. Tsisy fiantraikany amin'ny toetrandro eto Antananarivo anefa izany raha ny tombatombana hatreto. Andeha andrahona atosiky ny alizay avy any atsimo no mitondra ny toetrandro ratsy eto afovoantany. Mbola ho avy kosa ny orana ao anatin'ny 2 andro Antananarivo andrenivohitra. Raha antsika ny fanazavan'ny tompon'andraikitra momba izay.
Ny rivo-doza aloha dia any amin'ny 20 volana Marsa no mety isy miforona any amin'ny faritry ny lakan-drano Mozambika. Izy io nefa dia tsy dia isy hoe aty amin'ny faritanan-Antananarivo zany no isy fiantraikany fa any amin'ny tendrony avaratry ny Océan zany no mety isy fiantraikany fa raha tsika eto Antananarivo zany dia toetr'androm-pahavaratra foana no mety ho hitantsika amin'izay. Iny orana iny aloha dia mbola isy ihany ny orana ho amin'ny androany hariva zany dia vinavinaina toraka izany ihany koa amin'ny rahampitso maraina amin'ny rahampitso tontolo zany zany hoe mety haharitra 4 ora eo zany ny mety isy orana fa tsy orana avo be foana akory izay fa misy andro mihiratra matetika zany hoe miatoato zany ny orana amin'ny ankapobeny fa isy ny orana. Mbola miankina amin'ny fivoaran'ny toetrandro araka izany no afantarantsika ny Antsipria ny hoe anao ahoana ny tanjaky ny rivo-doza ahina azo hery amin'ny alakamisy io sy ny mety ho fiantraikan'izany amin'ny sosialim-bahoaka sy eto amin'ny nosy Madagasikara hatreto aloha tsy mbola misy ny fampitandremana miainga. Vaovao sosialy kosa indray no anoizantsika izao fampahalalam-baovao izao. Tsy mety milamina ny tontolon'ny tsena eto an-drenivohitra. Mipoitra indray ny gidragidra etsy Sorano samy tsy manara-dalàna miady ny analana ilay toeram-pivarotana vao natsangana manoloana ny EPP Sorano ireo mpivarotra mamoron-dalana eo amin'ny manodidina tsy te hiala eo amin'ny toeran'io izy ireo. Ny ankilany kosa nefa efa eo andalam-pamitana ny toeram-pivarotana ny tompony niteraka disadisa efa 2 volana izao ny fitsanganan'ilay trano fivarotana ary dia samy manana izay tiany atao eny rehetra eny fanadidiny iarahana amin'ny zorakotondrina. Na samy miala na samy mijanona izay ny nambaran'ireo mpivarotra amoron-dalana manamorona ny EPP Sorano androany maraina. Efa 2 volana izao no nitsanganan'ity trano ity, mbola tsy nisokatra nefa ny fivarotana. Raha ny vaovao angona mbola eo ampanamboarana ny ao anatiny ny tompony. Naneho ny heviny ireo mpivarotra eo amin'ny manodidina androany maraina rehefa nahita fa nanapahana alina ny arofanina manoloana ity toerana ity. Jeken'izy ireo ny fananganana ity trano ity eto. Hoe tsy ara-dalàna le mpivarotra amoron-dalana nefa ity trano be ity hoe ara-dalàna hono io zany nefa ny eo anaty trottoir dia mangataka ny analana an'io zany izay mpivarotra ety amoron-dalana. Eto mbola nisy mpivarotra amoron-dalana ny ala be maika ara miampy satria nona ny olona tsy afaka angalatry ny olona fa tsy manam-bola ihany kory tompoko na andeha hoe anangana trano be tsy anangana trano be roa dia afaka hoe manao azao fa tsy manam-bola zany maka izy ataoko na mampatsirarany sy tsy mety kosa le ataon'le zareo ngambany. Raha ny vaovao teratany malagasy iray manana toeram-pivarotana lehibe eto an-drenivohitra no tompon'ity fivarotana vaovao ity. Tsy hita nefa ny toerana misy azy rehefa nitadiavina. Tamin'ny fiandohan'ny olana efa nanambarany teo anivon'ny kominina fa samy misy ny tsy fanarahan-dalàna eo amin'ny rotonta. Manamafy izany ihany koa ny mpiaro ny somom-panjifa. Ny antony nanalana n'le arofanina teto zany dia hoe ampalalana ny lalana amin'le mpividetana amin'ny trano fotsifotsy io aloha fa tsy lalana ho an'le mpianatra fa ho an'le mpividetana midro amin'ny magasin fotsifotsy io. Raha izay faharoa manaraka an'izay indray zava-mety misy dia zao mampagaga zany le mpivarotra amoron-dalana tsy ara-dalàna ekenay ary hoe trottoir ampandeha tongotra kanefa amin'izao fotoana misy trano be mijoro eo. 520 eo ireo mpivarotra manoloana ity trano ity. Manodidina zato kosa izy ireo no mivarotra manoloana ny EPP Sorano. Raha ny fanangonam-baovao nataonay efa misy ny tetikasan'ny kominina Antananarivo renivohitra amin'ny fanomezana toerana ho an'ireo mpivarotra amoron-dalana. Mbola eo andalam-pandiniana nefa izany. Mafy ny asa miandra ny Asin'Andriamanjato. Isika malagasy raha teo efa malaza ankehitriny fa raha tsy enjanona amin'ny fitsipika sy ny fampiarana ny sazy tsy tonga saina moramora hanaraka ny lalàna. Fa mbola pejy sosialy hatrany no anoizantsika ny vaovao. Natratra 720 sy 300 sy 904 alina nisan'ny olona voatily fa mitondra ny otrikaretina araboka ny taona 13 sy 20 lasa teo. 27 isanjato ny tahapasitranana raha 3,4 isanjato kosa ny tahapahafatesana. Misa 330 ny toeram-pitiliana sy fitsaboana eto amin'ny faritra Analamanga manokana. Antony iray ny safidianana ny fankalazana tamin'ny fomba ofisialy ny andro raisam-pirenena hiadina amin'ny tuberculose na ny raboka teny amin'ny kianjabean'ny Don Bosco Ivato izany androany. Fanazavana. Mandritry ny enim-bolana ny faharetan'izany fitsaboana maimaimpoana izany ankehitriny. Tsara ho fantatsika koa fa ny fitiliana sy fandraisana tanana ny maharary izay tsy sitrany fanafody mahazatra dia efa misy eo anivony ny hôpitaly lehibe 3 eto Madagasikara, Mahajanga, Tomasina ary Befelatanana. Manerana ny Madagasikara tamin'ny taona 13 sy 2000
vokatry ny ezaka maro miarahantsika tamin'ireo mpiara-miombonantoka dia niohatra ny 9,000 sy 2 alina ireo voatiry fa voan'ny tuberkulôzy katsaboy. Niohatra ny 2,20 isan-jato ny tahapasitranana ary manodidina ny 7 isan-jato kosa ireo nitsokan-daharana tsy nahatozo ny fitsaboana hatramin'ny farany. Pejiny sosialy atrany enimbolana no omen'ny PDS n'Antananarivo ny asina Andriamanjato anarenana ny tanàna n'Antananarivo. Roa volana amin'izay no anamboarana ny lalana eto Andrenivohitra. Ny lalana eto Andrenivohitra izay ahitana lavadavaka sy fahasimbanana avokoa hatrany amin'ny 70 isan-jato amin'ny ankapobeny ary tafakatra hatrany amin'ny 70 isan-jato izany fahasimbanana izany toy ny eny amin'ny 67 hektara ohatra. Ity ampandalana eny amin'ny 67 hektara ity izay miteraka olana marobe ary efa noresahana foana saingy tsy misy mpiraharaha sy tsy misy mpanamboatra. Fanadidina iarahana amin'ny Iangomanitra. Miainga eto amin'ity toerana antsoina hoe Aretronty ity araka ny fahaizan'ny mponina azy hatreny amin'ny toerana antsoina hoe Vatobe efa ho 5 volana izao. Raha tsy tanteraka ny lalana mihitatra hatrany amin'ny fahasimbahana, lavaka, rano izany no mameno ny arabe. Izay rehetra mampiasa ny lalana ity sahirana avokoa na ireo tsy manana fiara aza. Vokatry ny fiparitahan'ny rano sy ny fiakarana izany raha vao mirotsaka ny orana na dia 10 minitra aza. Takta dia mitombo avo ambony gasoil. Gasoil io nefa dia 3 litatra dia raha ataontsika hoe mahalany 2 litra amboniny izany dia misy eo amin'ny 9,000 isan'andro eo izany ny tombony gasoil isan'andro isan'andro. Ohatra eo amin'ny 9,000 isan'andro eo ny gasoil laninay. Ny fiantsaikan'ny faratsiany lalana eo aminay zao le embouteillage be mitohana dia taratory izay. Tokony vita valo izany nefa lasa 7 le izy dia misy fiantsaikany aminay le izy. Ny tsy fanajana ny lanjan'ny fiara mandeha amin'ny lalana, ny tsy fanajana ny hafainganam-pandeha, ny tsy fisian'ny mpanao samihafa fa indrindra ny faharatsian'ny kalitaon'ny arabe na ny petatoko amin'ny fanamboarana sy ny fikojakojana azy ireny no isan'ny olana, hoy ny teknisiana iray eo anivon'ny ministera ny asa vaventy. Raha ny tokony ho izy, maharitra 12 taona eo ny lalana vao simba. Ho an'Antananarivo manokana, efa misy ny fandaharana asa narenana ny lalana eto Andrenivohitra. Ny akaiky indrindra dia ny fanamboarana lalana mireh 4 kilometatra saingy tsy mbola nety amin'ny faritra ny 67 hektara no lahara-pamiana amin'izany. Izany ny dépôt le fahasimban'ny lalana iny. Ny bisarety zany tena exceptionnel hatramin'ny assainissement nata projet anankiray manokana mba ilan'le ranon'orana ohatran'le rano sy mandeha izay izany tena projet natao projet manokana misy. Dia izany ny handeha ato efa sur terrain zany fa vita zany efa vita ny étude midina amin'ny terrain zany zareo zany mametraka implantation. Raha vao vita zay ny implantation sy fantako na firy jour novan'ny implantation dia tokony hanomboka entreprise andeha hiasany. Isy ny sampandrara atsangana amin'ny faran'ny herinandro avy izao hijery ny lalana ety Andrenivohitra raha ny fanazavana azo dia ny anivon'ny fiadidinana Antananarivo. Aorian'izay vao fantatra amin'ny programana asa ho tanterahina. Tsy netsy amin'ny 67 hektara ihany no taraina amin'ny faharatsian'ny lalana fa saika ireo lalana rehetra eto Andrenivohitra dia ahitana fahasimbana tahaka izao avokoa. Iny fanadidina iny no iampitahantsika amin'ireo maresaka any ivelany 70 andro taorian'ny fitadiavana ilay sy ny feo samihafa miely ankehitriny. Milaza ny Prime Ministre Malaisiana n'androany fa nianjera tany anatin'ny ranomasina ilay Boeing 777 ary tsy nisy velona na iray aza ny mpandeha miisa 730 sy 200 tao anatiny. Raha ny fanazavan'ny Prime Ministre Najib Razak androany dia tany atsimon'ny ranomasimbe Indiana ity Boeing ity no nianjera. Ary tsy nisy avotra na dia iray aza ireo mpandeha tao anatiny na ahitana sinoa miisa 330 frantsay miisa 4, amerikanina miisa 4 ary kanadianina miisa 2. Tsy mbola misy kosa ny antsipriany azo ankehitriny raha ny tombatombana kosa. Voapirofy izany zao fa sisan'ilay fiaramidina ireo hitan'ny zanabolana sinoa hatramin'ny omaly. Fa mbola vaovao avy any ivelany hatrany no anoizantsika ny fampahalalam-baovao. Rehefa nentina teto amin'ny fahitalavitra Kolo TV ny alika bitika indrindra maneran-tany. Anio indray kosa tsika dia hijery ny alika goavany ny eken'ny Guinness fa zava-bita miavaka maneran-tany no entina aminao. Mirefy 2 faingo 2 metatra ary milanja 5 sy 12 am'zato kilao. George, irony chien de race Grand Danois irony ity biby lehibe indrindra maneran-tany ity. Arao vetrany ny fanadidina.
Sy tarany ivelany, izay no azo vilazana ny George. Alika goavana indrindra maneran-tany, efa nitety firenena maro tany États-Unis izy, efa niseho hainao manjery maro ihany koa. Noho ny fananany vatana goavana indrindra, tsy hitoviny amin'ireo alika rehetra sy ireo chien de race mitovy aminy no nampalaza ity alika ity. Na ny Grand Danois karazana rasy toa azy tsy manana vatana izay ananany. 2.2 metatra mijoro ary milanja 12 kilao. Tena matalanjona mijery ny habean'ity alika goavana ity. Lehibe noho ny olona na ny soavaly aza mbola kely noho izy. Miaina toy ny alika rehetra nefa George. Tonga ao an-tsaina voalohany ny hoe raha manaikitra ve ity chien de race ity tsy hahafaty. Nanambara nefa ireo olona mitaiza azy fa alika malefaka sy tsy masika i George. Ny tena mahatsikaiky dia ny fananany compte Facebook sy Twitter antapitrisandreo namany ao amin'ireo tambazotra mpifandraisana ireto. Tamin'izany indrindra no nahafantarana fa tsy mora ny mitaiza ity biby goavana ity. Fandriana efa voatokana manokana no atoriany. Raha eo amin'ny sakafo, milanja 20 kilao isan-kerinandro ny sakafo. Mahalany 20 kilao isan-kerinandro i George. Tsy lazaina intsony ny hena laniny isan'andro izay tena foto-sakafony. Raha natao ny kajikajy tsotsotra, $10,000 isam-bolana ny laniny Nasser fianakaviana izay mitazy an'i George ao Arizona. Anokanana teti-bola manokana ny filan'i George toy ny ankizy ao an-trano. Chien de salon amin'ny endriny goavana izay tsy mahazatra antsika loatra raha eto Madagasikara manokana. Mbola sarotra eritreretina ihany koa ny hitaizana alika toy izao raha tsy hoe manana toerana malalaka. Fa ny azo antoka aloha tsy ho mora mihitsy ny hangalatra n'ity alika goavana ity. Na ny mpangalatra miaodiody amin'ny alina aza mety andositra vao mandre ny feon'ny vovo. Oh, George, you got some appetite. He is so tall that he can eat food right out of the kitchen sink if he wants. Ngasitran'ny anao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Aza tonoina ny manaraka ny vaovao ara-panatanjahantena rehefa avy eo aoriana izao fampahalalam-baovao izao iarahana amin'ny miarana sy Marjon. Mandrapitafa tompoko lasy tompoko vavy.